Ny zavatra ho teneniko angamba ny amin'ny match amin'ny alahady ho an'ny vahoaka malagasy. Mangataka fankaherezana be dia be izahay mpilalao sy mpitantana mba hiatrehanay hitadiavanay vokatra tsara amin'ny amin'ny lalao amin'ny alahady fa hiezaka izahay mpilalao izay eny ambony kianja hanome izay sasiny herinay hitadiavanay fandresena ho an'ny firenena. Oui, araka ny voalaza teo, efa mihaona amin'i Mozambika matetitetika isika ary androany moa izany rahampitso mbola hisy ataoko hoe fijerena amin'ny alalan'ny vidéo iarahana amin'ireo mpilalao ireo hanaovana ny analyse mahavoakasika ny Mozambika manokana. Fatao izany rehefa ohatra hiatrika ny lalao lehibe ka mampanantena ary miantso ihany koa ny vahoaka rehetrarehetra, vahoaka mpitia baolina kitra hanohana amin'ny alahady satria hery lehibe izany ilain'ny mpilalao amin'ny match toy itony. Ny pression tsy ataoko hoe tsisy e, satria misy ny ataoko hoe fifampiresahana foana amin'ny mpilalao, araka ny resahanay teo hoe vonona ny mpilalao hiatrika ny match amin'ny lahady.